Talohan'izao a nisy zokibe ray aman-dreny a natao veloma teto. Tamin'izay fotoan'izay a dia niteny tamiko a reo mpikarakara sy ny zanany nangataka hoe azonay atao Masivovy zay ny fety fanaovam-beloma ny zokibe ray aman-dreny io. Tsy iza moa izany fa conseiller Dame Rakotomasina. Tsy nieritreritra ray segondra fa hoe trano malagasy ity Masovo ity ka tsy hitako izay antony angatahanareo amiko alarana amin'izany fa dia malalaka tanteraka ny ampiasana ny trano Masovo. Dia anjarako indray moa zany anio fa mamela anareo tamin'izay fotoan'izay misy namana tsy etsony izy fa efa nodimandry nibitsika tamiko izy hoe misosizy rehefa andeha anao dia ataonay ohatran'io koa. Tsy iza zany fa tokoklahy Amédée. Notanterahanareo malagasy ray tanindrazana zany le faniriny tokoklahy Amédée. Eto dia alohan'ny tena andraisako ny fitenenana dia atrehanareo moa zay nivady tsy eo ny zanakay sy ny zafikely fa mila ravina hatrany hoany koa. Ary zaho mpandalany atao hoe mira lenta dia zay mivady raha mifanaiky teo natrehan'ny tompo fa hivady dia nanapaka ny mofomamy tamin'izany teo zany miara manapaka sy miara mandidy. Etsika raha matoa miara miteny fa tsy zany miteny. Miala pady izy. Ina moa ny zavatra tiako ambarana dia misaotratsika rehetrarehetra tonga tsy misalasala rehefa niantso ny tompon'andraikitra amin'ny diaspora hoe misy fanaovam-beloma any Monsieur Julien Menakavy. Isaorako be dia be nareo na fohy fotoana tonga nanatrika izao fotoana izao
ary misaotra indrindra satria fitiavana matotonga be moa fandokafana teo zany momba ny tivadiko ty tena ohatra hoe nahafatrako be zahatra nataony teto Roma na tamin'ny asa na tamin'ny fifandraisana teto Italia mendrika azy kosa fatako hoe mendrika azy fa be koa ny lesoka dia ifonanay zany eto anatrehanareo zavatra tsy mety ka nahatonga ny sasany tohana ny fo na ny tamin'ny toetra na tamin'ny fiteny dia mamelanay fa mbola lavitra ny diany dia mirarisoa anareo rehetra izay anohy ny dianay avita ny asa sy fitediavana tia tany lavitra ty dia ody somatsara tanindrazanay indray mora ilay miantso ny anaran'Andriamanitra fa ny fanatanterahana azy ny zavatra ilaina tsika mivavaka mahay miteny miantso Jesosy tompo hoy izao nefa ny fihetsikitsika tsy mendrika an'ilay izy ka izay zany niany ny afatra mba ataoko hoe rehefa mivavaka dia mivavaha amin'ny fo marina fo madio fa tsy amin'ny fiatsaram-belatsihy atserovanareo amin'ny amin'izay teny izay indrindrindrindra mitovy tenindray moa zany iny any toizantsika ny fandraisana fitenenana sy ny lanonana satria moa lanonam-pianakaviana izy ty zareo dia miala mitotsika hoe miala-tenitra mahazatra isika miala miala-tenitra mahazatra tompolasy tompovavy isika mpiray tanin-drazana ianareo mpiara-miasa amin'ny système ny Nations Unies sy mifanerasera tamiko ianareo ray aman-dreny ara-panahy isika mpiara-miasa ao maso ivo ny zavatra rehetra dia misy fanombohany sy fiafarany araky ny voalazany zandrilahy iladiny teo tamin'ny taona 2014 zay tonga teto naharitra teo amin'ny enina taona teo zany ny andraikitra zay mosanina taty vita ny iraka nampanaoviny fitotram-panjakana anay fanasoavana ny tanindrazana zay moa ny iraka nampanaoviny raha ny marina dia mizara roa ny fiainanay teto Roma na teto Italia nandrisin'izay enina taona zay teo ny lafiny ara-piarahamonina fa teo koa ny lafiny arak'asa lafiny fiarahamonina tiako resahana ny olona rehetra dia manana ny kilemany sy ny mety hoe ny inona no azo lazana zany amin'ny teny malagasy ny atory sy ny faiblesse ny fahalemena sy ny fahatsarany za kosa tsy hitanisan'ny fahalemena angamba satria manjary sao dia meloka be tokoa tsy le meloka fa ny anisan'ny lesoko aloha dia tsy mahay miteny italiana hatramin'izao fa ny buongiorno buonasera tutto a posto zay ihany izy zay zava-pitiky izy zao alamino a zay zany mba haiko dia faharoa fahatserovana ratsy dia efa tonga ny Covid tamin'ny faraparany taona 2019 dia simba daholo dia fiarahantsika nafinaritra be teo ihany ny serasera sy ny sisa fa nazanat zany ara tsy mitovy tamin'ny zavatra mitranga tany aloha zany ny zavatra zay ngambany atao hoe ratsy fa aloha mahivitra amin'ny tsara amin'izay isika zay mianakavy na zay mivady dia olona ataoko hoe mandalo ny atao hoe fihavanana sy ny fifankatiavana na tsy tonga lafatra aza dia maniezaka zahay nanao an'izany ary dia nareo vavolombelona fa raha misy tsy mety araky teny tovady teo dia ifonanay le izy fa tsisy olona tonga lafatra ekapany zavatra nafaly ahy indrindraindrindra dia mamaro ihany ny teny tany toerana efa nitetezina tao anatin'ny sehatry miasa
isika teto Italia dia tsy mbola manahitana olana goavana zany. Ary zay zavatra zay nanamora ny asa zay nataoko teto satria nanao tantsoroka tamin'ny asa nataoko ianareo malagasy diaspora monety Italia ka ataoko hoe ampanetretena no ilazako fa mba nahazo fakasitrahana be dia be taminareo tamin'ny zavatra kely zay mba nentinay teto. Ary reny hommage zay nomenareo reny dia ampitaiko ho an'ny mpatsah malagasy zay fantatrareo tsara fa mbola miaina ao anatin'ny fahantrana amin'izao fotoana izao. Na dia teo aza niezaka zay nataontsika ho fampandrosoana Madagasikara. Fa noho izany dia mampirisika antsika tsirairay avy amin'ny fandraisana anjara amin'ny zay mety ho anjara-piditsika ho fampandrosoana ny firenentsika. Eo amin'ny lafiny arak'asa dia faly satria misy mpiara-miasa ditriky maromaro ato tonga manatrika eto koa. Voninahitry Madagasikara zany satria zareo dia miasa ao amin'ireo fikambanana iraisam-pirenenareo. Misy an'izany ao amin'ny FAO, misy an'izany ao amin'ny PAM, misy an'izany ao amin'ny FIDA. Dia mirahasoa anareo ary havana malala mba hanaraka ny dinay koa atsoatsy. Ampanetretena koa ny ilazako araka ilay niteneniko teo amin'ny FIDA dia misy malagasy anankiroa amin'izao fotoana izao mitana poste stratégique. Directeur de pays any Cameroun ny ray, directeur de pays any Istanbul ny anankiray. Tsy midera tena fa mba nisy ditanako kely nanosika an'ireo olona reo mifaniriko dia tahako zany koa nareo zay eto mbola perinasa. Zay ny fohy zay no lava ozy ny fitenenana fa dia mamerina sorana mitafotafo tsika tsirairay avy tonga amin'izao lanonana mpianakaviana tsotsotra zao nefa ataoko hoe manan-danja indrindra eo amin'ny fiainanay. Sorana manokana ny Kalgasy gamba be dia be no lela-tanana teo satria natsiro ny sakafo. Sorana ihany koa ny mpiara-miasa rehetra tato Masivo. Farany dia farany amin'ny olona tsimotsimo avy any aminay ma tsy farany indimy zay vao tena sorako manokana eo reo olona alagasy zay nahafohy fotoana koa nanao kilometatra maromaro sady nanira teny izy zao ny rahan'olona tonga eto. Tsy izany fa ny avy any amin'ny faritra avaratra sy ny avy any amin'ny faritra atsimo sy amin'ny faritra avaratra atsinana. Koa ny teninay dia tsotra ho tsara mandroso tsara miverina nareo ny toerana izay niavinareo. Makasitraka tompolahy, makasitraka tompovavy. Zay le farany indimy. Ty lanonana ty tsy totoso ohatr'izao raha tsy misy mpikarakara maromaro. Misy amin'izy ireo tsy eto fa dia ampitaiko aminareo ny afatra fa afa-po zay enikajy zay mibonatra zay mivady ary zay mivady raha nandeha taty zay mivady rery fa olona fito. Fa amin'izao zay fa lasa raiky amby folo. Zany hoe namokatra ny dinay zany. Zany hoe sady nahazo zanaka nahazo zazakely. Ary misy zazakely anankiroa any natsanganay tsy hoe ara-dalàna na tsy ara-dalàna misy any Alisiasy Naomi dia mba faly koa fa efa mianatra reo zazy reo amin'izao fotoana izao. Zay fa dia makasitraka antsika tsirairay avy toy ny lanonantsika. It's
Italia eo mariky ny fifankatiavatsika malagasy mila ravinahitra aty Italia zay tanindrazana faharoa atsika ka dia mirary ny sosiny tsara ho atsika rehetra aty zahay ary rehefa makany Madagasikara aza misalasala fa dia raisina tanandroko isika ray tanindrazana makatsika tatolotay dia nareo teny kely any zay tsy tokony joro eto fa fandraisiko hatramin'ny maraina ny andraiky ka amin'ny anaran'ny diaspora eto Italia dia manao veloma mandram-piona aminareo mivady dia samy mitsara trano ny fampiresatsika dia samy mitratra ny taona vaovao dia leo tofitsika ity Ok, jery an'ilay vidéo projecteur tsika eo amin'ny 10 minutes eo fotsiny dia manao mamarana ny lalonana avy eo. Ad un amico che non dimenticheremo mai. Isaraka indray nirava ny lalao handeha izahay bokobony kwao lay afomamay hanomboka ny ady aminy alaye totsapako sahady hinzao mamelover amoany voady sy ny tsiambarate velomary tanàna velomary ianao zarovako mazana ilay salovanao velomary tanàna velomary ianao zarovako mazana ilay salovanao fatamba nampairatinao si uai kwangamba ni anatinwanao mitubuka mangina ni awanati kwao sakai kwa pitsikina ni fando zananao sakai kwa pitsikina ni ala yelwanao zana ilay saluvanao velomary tanàna velomary ianao zarovako mazana ilay saluvanao velomary tanàna velomary
Ciao. Veluma. Ciao. Tu va su. Ciao.